Telo tany Toliary ary telo hafa tany Taolagnaro. Fitiliana fito sivinjato sy roa arivo sy iray alina hatreto no efato tosa manerana anosy nanomboka ny sivy amby folo marsa lasa teo. Rehefa tambatra zany a ireo isan'ireo tranga vaovao dia valo ambin'ny folo a fito Toamasina, dimy Antananarivo, telo Toliara, telo Taolagnaro. Dia momba ny sitrana indray satria izay koa dia anisan'ny resantsika isan'andro isan'andro eto a dia mahafaly foana ny mizara amintsika indray fa misy ny sitrana anankiray a olazaintsabona tao amin'ny hôpitaly be filatanana. Ny forme grave ihany koa dia iny koa zany anisan'ireo fampizarantsika eto koa dia mijanona sivy izy ireo fa eo amin'ilay fitsinjarana no miova kely. Nisy a marary anankiray atao anaty forme grave zany a misaotra an'Andriamanitra fa tafavoaka izy tany Toamasina, enina zany sisa ny forme grave arahanao amin'ny hôpitaly mora feno Toamasina kehitriny a fa ny be felatanana ny tombo iray zany hoe anankitelo a ny forme grave a arahana ao amin'ny hôpitaly be felatanana zany amin'izao tsika miteny zao. Nisan'ireo namoniany moa zany a dia mijanona ho anankifito.